Betsaka tamintsika no kivy tesitra nalahelo rehefa mivoaka le fanambarana iny hoe tsy maintsy makany Afrika Atsimo ny olona anankiray manao visa makaty États-Unis aty. De betsaka ny fanehoan-kevitra mivoaka fa ny tena miverimberina de le hoe fa maninona zany, inona zany no ilana an'le ambasady ao Andramena ao io fa maninona raha akatonany io? De ao koa no niteny hoe valio amin'ny resaka visa réciprocité ihany zareo de reo fanehoan-kevitra anankiroa reo no ho resadresantsika androany de arahoatra amin'ny farany ary. Ny atao hoe visa réciprocité de efa reny tenitenentsika am'ranty marobe eto amin'ny Facebook eto reny fa raha hazavaina tsotsotra le izy de fomba anankiray ataon'ny firenena ray zany mifototra tanteraka amin'ny hoe manao ahoana ny fomba fitondran'ny iny firenena iny ny olom-pirenen'zareo. De zany hoe raha ampiharina am'ty cas ty zany ny resaka hoe visa réciprocité de ny fanjakana malagasy manavao na manao mise à jour ny lalàna mifehy visa ho an'ny olona miditra ao Madagasikara indrindraindrindra ho an'ny Amerikanina zany. Kanefa isika malagasy ve na ny fanjakana malagasy manana hery na fahafahana manohatra an'le izy na mandresy lahatra ny fanjakana Amerikanina amin'ny alalan'ny visa réciprocité. De rehefa tena jerena ny réalité de itsika tsy manana tanjaka ara-diplomatika mavesatra tahaka ny firenen-kafa raha oharina amin'ny firenen-kafa zany na ho Afrika ao fotsiny aza. De eto zany ny visa réciprocité de tsy mety. Misy fomba hafa koa ataon'ny firenen-kafa mba noerana zavatra ohatran'izao na farafaratsiny andresen-dahatra ny fanjakana Amerikanina mba hitongilana any am'le firenena zany de ny lobbying sy ny advocacy. Nefa itsika malagasy na ny anomboka advocacy akoriny ary de tsy vitantsika satria nahoana ny isan'ny diaspora malagasy zay monina sy mipetraka eto États-Unis de tsy mahavita misahana tanteraka ny advocacy satria ilana olona maro de maro hanao an'izay advocacy zay ao amin'ny congrès ao. De raha le resaka lobbying ndray de tsy vitantsika mihitsy le izy satria aty États-Unis aty tsy misy organisation na entité malagasy mahay tsara ny fifindramona aty États-Unis aty sy matanjaka tsara zany amin'ny alalan'ny budget sy ny resaka influence zany. De tsy vitantsika zay raha ohatran'ny hoe Chine na Inde na io firenena matanjaka ireo tsika de mety vitantsika zay satria ohatran'ny Inde Chine zao vao nisy an'ity fanovana ity satria misy an'io fanovana koa any amin'ny région an'zareo any de misy fanovana hafa koa moa zany zay mety tsy niatra tany amin'ny firenena toa ny Madagasikara de zareo tonga de nanetsika ny organisation an'zareo zany. De raha eo am'le resaka hoe inona zany ilavana ny ambasady ao Antananarivo ao de fa maninona raha akatonany io? Ny tena marina ny resaka visa zay hoe ny consulat no mikarakara anazy de apahany kely amin'ny mission ny ambasady. Ny resaka représentation diplomatique no mission an'zareo voalohany na de hoe tsy mitovy fomba fijery aza ny firenena rotota. De aveo zareo manome service na miaro na manome fahafaham-po olom-pirenen'zareo zay mipetraka simonina raha ho an'ity cas ty zao de ao Madagasikara. Reo zavatra rehetrarehetra reo aloha mandeha voalohany zay vao zavatra hafa. De ho ankatsika malagasy zany de hoe le resaka visa aloha zany de tsy lolaharana ho an'zareo zay mampatonga Madagasikara mety tsy nataon'zareo hub satria raha tena jerena le izy de tokony Madagasikara ny hub ny Océan Indiana zany. De rehefa tena vakina le fanambarana nataon'zareo de miteny zareo ao hoe mbola manono ny rahany rehetrarehetra ny ambasady indrindra ho an'ny Amerikanina mipetraka simonina any zany. De rehefa tena hidirana daholo koa reny lien
rehetrarehetra nampiarahan zareo tam'le fanambarana iny de kay misy exception ihany kay an'le izy ho an'ny visa sasany. De rehefa tena nijereko am'zay hoe inona avy ary zany le visa tsy antefan'ity fanovana ty, de ny visa listen'zareo ao de visa diplomatika fotsiny ihany. De amiko zany miteny hoe ilay relation na représentation diplomatika fotsiny zany loha am'zao no lolaharana ho an'zareo ho antsika malagasy. De ho antsika zay manam-paniriana, manana etaeta-po zany ho akaty États-Unis aty de ny zavatra mitrango ohatr'izao fanovana process ohatr'izao tsy atao mahakivy aza vonoina le faniriana any anaty any hoe misy an'tisy ty de tsy clé tsony zany le mankaty États-Unis fa mbola mety miova io ary tena hoe mety hiova mihitsiny io any amin'ny 2029 any. De ny zavatra azo atao fotsiny de ny manana plan maromaro zany, indrindraindrindra raha hoe efa tena lasa lavitra am'le fikarakarana taratasy mankaty zany de mila miomana amin'ny zavatra rehetrarehetra mety hitranga eo zany. De amin'ny zavatra ohatry tony de mila mijery daholy ny mety hitranga de aveo manao assessment na risque de mila mandray risque. De arak'le noteneniko teo hoe mety mbola miova io satria ny resaka fanovana processus fanovana zavatra resaka visa immigration aty États-Unis aty de miankina tanteraka am'zay mpitondra fanjakana misy eo. Hitantsika indray aloha zany hoe amin'ny 2029 manakory ny fizotran'izy ty fa de zay aloha zany ny androany. Ampirazahako vaovao eo ihany tsika fa amin'ny manaraka indray ary de mazotoa.